Mi arabantsika tsirairay avy indray a manaraka izao fandarana miomana eona amin'Andriamanitra ao izao. Efa maro izay fandarana miomana eona amin'Andriamanitra ao izay a izay no raisintsika. Dia tia ampahery antsika indray amin'ny alalan'ity teny ity androany a amin'izao volana oktobra 7/2023 izao. Miaraba izay rehetrarehetra ao amin'i Jesosy, izay rehetrarehetra mitolona, miady, fampatrona ny famarinana androso hatrany ny eto Madagasikara na ny any ivelany. Miaraba ny any Guyana izay voatsiela no nanome vaovao. Miaraba ny any Dubai izay mandray ny famarinana ihany koa ary nanafaka azy ny teny izay nambara. Sy ao nanany tompo izany ary ny tompo nomentsika voninahitra. Ny any Eropa rehetra any a, ny ao Pays-Bas, ny any Belgique, ny ao France, Suisse, Allemagne, Italie, Grèce, Espagne, Portugal, ny ao Eropa ray manontolo zay tsy voalaza ihany koa ary dia betsaka ny voankasika izao teny izao. Mamony olon'i Jesosy, manaitra ny olon'i Jesosy, misy foazam-panahy izay mahery vaika, miainga, efa nanomboka ary mbola mitohy mandra-piverin'i Jesosy. Dia tena miasa ny tompo, ny any Amerika, Ohio, Brésil, any faritry Karaiba, any Martinika, any Guadeloupe, miasa Jesosy mikasika an'ireny olona rehetra izay, ny any Japon, tsy adino, dia ny any amin'iny faritra Emirat Arabe Uni, ny any Koweit, ny any Muska, ny any Liban, ny Arabia Saoudita, ny any amin'ny faritra Arabo iny, ny any Azia, ny any Hong Kong, any amin'ny toerana maro a dia miasa ny tompo. Ny eto amin'ny nosy manodidina antsika eto, La Réunion, Seychelles, Maurice, maro be mikasihan'i Jesosy a, ary magaga ny fiasan'ny fanahymasina fa rehefa ny tompony miasa tsisy masakana. Ary rehefa mandefa ny teniny izy dia hoy ny teny hoe tsy miverina iny raha tsy efa manatanteraka izay nampandrahany azy. Sy ny maro samihafa toerana izay mety tsy voalazako teto a, fa manaraka an'izao fitoriana izao, ho aminareo ny fiadanana, ho aminareo ny fanahymasina, fanahymahery fa tsy fanahosa. Andehananareo araka ny sitrapon'Andriamanitra, aretanareo hatramin'ny farany, tsy ho faty ny afo fa iairehatra ny afom-pitiavanao an'i Jesosy. Ao anatin'ny ady ianao izao mampahery ianao fa izay ny lala, izay ny lalany normala ny fiainana kristianina. Ao anatin'ny fitsapana, ao anatin'ny fahoriana, ao anatin'ny fizahantoetra normal izany, satria izay ny lalany kristianina. Tsy tahaka an'izay ampianarina amin'izao fotoana hoe paradisa tany izay tsy misy fanentainana, tsisy fahoriana, filazantsara santoko izany, fa ny lalany miaraka amin'i Jesosy Kristy. Paoly dia miteny mihitsy ato amin'ny Timoty hoe ianao ozy izy a dia miara miaritra ny mafy amiko. Ao amin'ny Timoty faharoa izao, toko faharoa, dia ozy izy hoe ianao anaka, dia aoka iahera fahasoavana izay ao amin'i Kristy Jesosy. Ary izay zavatra efa renao tamiko teo anatrehan'ny vavolombelona maro dia atolory ny olona matoky izay ahay mampianatra ny sasany koa. Dia ozy izy hoe miara miaritra ny mafy amiko ianao, tahaka ny miaramila tsara ny Kristy Jesosy. Ny miaramila manafika dia tsy mba misy maniko tena amin'ny raharahan'izao fiainana izao mba hahafaly izay efa nifidy azy ho miaramila. Ary raha misy manezaka amin'ny filalaovana dia tsy satroana satroboninahitra izy raha tsy manezaka araka ny lalàna. Ny mpiasa tany izay misasatra ny tokony voalohany andray ny vokatra, ny mpiasa tany izay misasatra tokony voalohany andray ny vokatra. Dinio izay lazaiko fa mihainy tompo fahazavan-tsaina ny amin'izany zavatra izany ianao. Izany hoe izao, misy ady miaraka amin'i Jesosy, misy fitsapana, misy fahoriana, misy fizahantoetra mandroso mandrakariva. Tsy noho ny fahotana akory no mahatonga an'izany. Izay ilay lazain'i Petera hoe raha ohatra nareo ka enjehana sy aratsiana satria mandeha amin'ny famarinana dia sambatra ianareo. Fa aoka tsy noho ny faharatsianao sy ny tsy fahamarinanao no nahatonga anao enjehana, fa noho ny fitoeranao amin'ny famarinana. Dia izay rehetrarehetra te ho velona araka ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy maintsy enjehana. Dia maherezy tsika tsirairay avy a, mitoera amin'ny teny famarinana Jesosy manamarina anao. Betsaka ny miampanga anao, ozy izy hoe iza no iampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Andriamanitra manamarina azy, Romanina 8:8. Iza no manameloka? Kristy Jesosy no efa maty
nitsangana tamin'ny maty, mifona ho antsika eo ankavanandray. Mahereza tompoko, mahereza ry zoky, mahereza ray aman-dreny ara-panahy, mahereza ry zandry eo amin'i Jesosy, mahereza ry malala eo amin'ny tompo, aoka hitombandahy, aoka hitoetra, mahereza hitoetra amin'ny fahamasinana, hitoetra amin'ny tenin'Andriamanitra. Aza variana dalao, aza variana amin'ny adiady, aza variana amin'ny fialonana, aza variana amin'ny ataoko hoe resaka aranofo, resaka mandany andro, fa aoka isaina ny zavatra mpanahy, zava-panahy. Inona moa zany tiako lazaina raha mizara an'izao teny izao? Dia raha omentsika lohateny ilay fizarana izao, miady miady tsara ny finoana, miady miady tsara ny finoana. Matoa izy miteny hoe miady zay a, ady zay ny ao anatiny. Teny frantsay izy hoe combat, le bon combat de la foi. Misy combat zany ao. Zaho sy ianao dia hoarin'ny tenin'Andriamanitra tahaka an'izay hoe mpanao ady zay. Dia avakeo ny romanina efesianina toko fahenina, fa omen'ny fanahy masinao tamin'ny alalan'ny Paoly ny fiadiana rehetra hoentina mba hahafahanao mitoetra araka ny tenin'Andriamanitra. Miadiny ady tsara ny finoana. Matoa miady misy fiadiana raisina. Inona ny fiadiana? Dao raisintsika ilay romanina toko fa efesianina toko fahenina. Fiadiana ampiasainao a, voalohany indrindra dia zao, famarinana. Mianahy amin'ny famarinana. Aoka tsisy langalanga ao aminao, aoka tsisy fitapitako aminao, fa ny olona rahanao, ilay maty ka nitsangana tamin'ny maty, ny Andriamanitra rahanao, Jesosy Kristy, izy ny lalana sy famarinana ary fiainana. Raha marina izy a, ho marina tahaka azy koa ianao. Tsisy fraudefraude, fa tena andeha amin'ny famarinana sinitsiny. Raha tena mpino, raha tena kristianina, manana an'i Jesosy Kristy, miaina ao anatin'izany famarinana zany. Mety ozy ianao hoe zamy latsaka ao anatin'ny latsaka katerena, tsy hafa manoatra, ary lasa ohatrany hoe cercle vicieux, na hoe latsaka ao anaty engrenage, dia tafalatsaka ao anatin'izay tsy fahamarinana zay a, ary tsy afa-miala. Zao lazaiko anao, raha ao am-ponao ny fahavononana sy ny etaeta, andeha araka ny fahamarinana ary miatso ny tompo anao hoe ohatrany Paoly le miteny eo amin'ny Romana toko fa fito hoe indrisy olo mahatra iza no anafaka, dia hoy zay voninahitra ny eo ho an'Andriamanitra, Jesosy anafaka anao, fa mianahy ny famarinana. Mampalemy ge raha eto Madagasikara dia zao zavatra misy, dia zao matimaty foana ny olona rehefa mandeha fiara e kamarona. Satria manino? Accidenté. Satria manino? Fiara tsy ara-dalàna no mandeha eny an-dalana. Inona nahatonga an'io fiara io mandeha? Satria tsy nentiny fitsarana, fitsarana lainga. Fiara efa tsy tokony andeha, fiara efa tsy tokony ho hivoaka, fiara efa tsy tokony ho andeha intsony, fa noho ny sisy bola, noho ny kolikoly nomena ny mpitsara, dia natao hoe afaka mandeha ny fiara. Loza nge zany e, faharatsiana nge zany e. Raha manana an'i Jesosy Kristy ianao, ny fiaranao, zay moa zany, tsy haiko ilay fampirin'ny fitoriana ataoko ity, fa tsy vaovao ihany no milaza an'izay fa averiko ihany. Raha manana an'i Jesosy Kristy ianao, rehefa hotsarana ny fiara, entina ho any amin'ny toeram-pitsarana azy ny fiara, ary mandeha araka ny lalana ara-dalàna io fiara io, tsaraina. Rehefa tsy voatsara io tsy mety, lasa amboarina zay tsy mety, fa tsy hoe asisika vola ilay olona dia mba tsara ho ataovy mety ihany. Frein efa ratsy, ny jiro efa tsy dia mazava, fa dia tsaraina hoe afaka mandeha. Noho n'iny? Noho ny vola, noho ny kolikoly natao. Mandeha ny fiara aveo mampidi-doza olona any an-dalana, kolikoly ao amin'ny tsy fahamarinana. Eto Madagasikara zany, mila mitsangana ny kristianina. Tsy ho marina ao am-piangonanao sy ao amin'ny WO no marina, fa isan'andro eny an-dalana, eny an-dalambe, marina amin'ny anaran'i Jesosy. Raha mandeha fiara anao, mandeha taxi be, mihoatra ny frais, mihoatra ny famerim-bola, averena ny famerim-bola any amin'ny receveur. Zavatra tsotra ohatr'izany anie ny resahany. Mandeha amin'ny fahamarinana ianao, tiako tsy voazao lazaraiko amin'ity fa any amin'ilay fitoriana maro iny dia mba averiko ihany, any amin'ny resaka herinaratra, any amin'ny jirama, voalaza mihitsy ilay andro hoe midina any amin'ny vahoaka ny jirama ary mijery izay mpangalatra jiro, fa maro be ny mpangalatra jiro manao trucage amin'ny compteur. Dia nanao fidinana mihitsy ny jirama dia nanentaka an'izay mpangalatra jiro izay mba hiverina amin'ny lohany ny resaka jiro.
Fa mino ao anatiny reny fa misy mandeha mivavaka isak'alahady, misy mivavaka isak'asabotsy, misy mandeha mamonjy fotoam-bavaka, misy ao anaty fikambanana, misy mpiandraikitra mihitsy, nefa mbola miaina ao anaty tsy fahamarinana. Raha Jesosy no arahanao, miaina ao anatin'ny fahamarinana ianao, miaina ao anatin'ny fahamarinana. Marina ianao amin'ny fitantanana, marina ianao amin'ny ora. Raha mivaly ny ora, mivaly ny ora tokony hidiranao be zany. Raha mandeha amin'ny fahamarinana ianao, misikina ny fahamarinana, mivaly ianao no miditra. Raha mirombe folo ianao no tokony hirava, mirombe folo ianao no mirava. Fahamarinana mila mipetraka zany. Fa misy miditra valo, amin'ny sivy vao miditra tonga any, nefa amin'ny valo no tokony hidirana. Misy tokony hirava amin'ny efatra, amin'ny telo dia efa tsy hita ao amin'ny birao. Ho aiza ity firenentsika ity? Miadiny ady tsara ny finoana. Raha manao an'izany ny mpiara-miasa aminao, ianao tsy tokony hanao an'izany, satria ianao zanaky ny fahamarinana, ianao zanaky ny mazava. Tsy tory tena eto am-bava fotsiny io, fa fiainana isan'andro isan'andro. Miadiny ady tsara ny finoana. Ary tsy fianarakendry zany ianao zao ngeva tsisy marina intsony e. Dia mitsy ianao hoe aza marina loatra e, ianao marina loatra e. Ny olona mirava amin'ny raika ambin'ny folo sasany daholy, ianao mirava amin'ny roa ambin'ny folo. Rehefa amin'ny roa ambin'ny folo no voasoratra ao anaty convention collectiva amin'ny fiarahana miasa ny ampiasana, dia ajainao zay. Satria ianao matahotra an'Andriamanitra ary ianao manaja ny lehibe anao ampiasana. Fa amin'izao tena paranany manao zay tiany atao daholo. Fa mba izaho zay miteny tsika rehetrarehetra zay manara, mba tena iaina amin'ny fahamarinana. Zavatra ohatra zany kety, tena hoe zavatra pratika ny zaraina amintsika. Iaina amin'ny fahamarinana amin'izay rehetrarehetra fitantanana. Sikino fahamarinana ny valahanareo, tsy ao anaty laika. Mitafiny rary ny fiarovan-tratra, mba ho rariny ao amin'ny rariny a ny fitsaranao. Fitsaranao inona moa ny fitsarana tiako tenena hoe mba ny fitantanana olona, ny fomba fifampitondranao aman' olona, mba ho zavatra ara-drariny e. Mampalahenoka amin'izao fotoana, tsy haiko ny mizana eto Madagasikara fa misy zavatra fidinao raikilao zany, tena tsy hay hoe tena io tokoa ve ny raikilao universel, fa tsy fantatra hoe tena raikilao tokoa ve. Misy taona io lazainao any an-trano amin'ny balansa lazainao a, tsy tena raikilao. Zay nge mampisozina eto Madagasikara e, satria miaina ao anatin'ny fitiavakely, ao anatin'ny tsy fahamarinana. Rehefa raikilao dia tena tokony ho raikilao. Rehefa ray litra dia tena tokony ho ray litra. Ho tsarain'Andriamanitra tsika ny amin'izany. Mila olona madio, olona miady tsara ny adiny finoana, andeha amin'izany fahamarinana zany. Aza mangala danja, aza mampiana danja, aza manao, aza manapoka be loatra. Tsy atao hoe be loatra ary, fa rehefa tokony hoe ronono velona dia ronono velona, fa tsy hoe ronono mitapoka rano be. Tantely tantely nefa siramamy gasy ny ankamaroany. Mamitaka zany teraka ozina ho anao zany. Fa raha mandraraha ianao, raha miasa ianao, ataovy amin'ny fahamarinana, mba miavaka ianao hoe mpivarotra tantely kristianina, tantely pura fa tsy mifangaro. Mba miavaka ianao mpivarotra ronono kristianina, ronono tena tsy mitapaka fa ronono tena izy. Inona ary ny ataonareo mihoatra noho ny sasany hoy Jesosy? Raha hitovy amin'ny olona rehetra ihany ianao, kilavaka tsy hitalava ao ampiasana, tsy mangalady, manao fo malady, nefa kristianina, miovaha fanavaozana ny saina, amantaranao sitrapon'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra zany mila everina ny lalana dia mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Haleloya! Mazava amintsika ve zany? Mba ekenao anie zany teny zany. Fa mila miady ny ady tsara ny finoana. Io tsy resaka toroteny eny an-dalambe, tsy resaka toroteny rehefa any am-piangonana sy manao asafano, fa ny fiainanao isan'andro tokony ho vavolombelona amin'ny fomba fiainana, amin'ny fomba fitantanana. Toy izany. Kira roa fahavononam-panavy amin'ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo. Fihavanana, filazantsara, kira roa ny filazantsara. Isaky ny mandeha zany ianao a, ikorarinao no ny andehananao rehetra dia hitory filazantsara, fa tsy hifosafosa, tsy hampiady olona, tsy hanao sotrobe lavatango. Iny zany miteny zavatra tsy dia mitatitra tsy dia mampiady olona fotsiny. Raha kristianina ianao efa nilozanao zany toetra zany, fa mampiavana, sabatra ny mampiavana. Fizy natsona hoe inona? Izy natsona hoe zanak'Andriamanitra. Haleloya! Kiraroy ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo. Fihavanana, fihavanana. Malagasy dia malaza ny amin'ny fihavanana. Tsara nge zany, mahafinaritra zany. Aleo verintsika alakalam-bola toy izay verintsika alakalam-pihavanana. Mampalahelo ny indrisy fa tsy dia izany intsony amin'izao. Aleo verintsika alakalam-pihavanana toy izay verintsika alakalam-bola. Very le sotoavina. Ary indrindra indrindra moa amin'ny maha kristianina,
Amin'izao fotoana dehibe da be tenin'Andriamanitra de milaza hoe any am-parany any ny olona, any am-parany any de isy andro mahory ny olona ho ti tena ho ti vola, apetra kely ho ti vola io. Amin'izao fotoana tsy mandera tsisy vola, fa aiza tsy afaka manao zavatra fotsiny ve de mba tsisy vola? Ary ny olona ary rehefa manao zavatra anankiray a, tsy haiko hoe ampanao kiraro ve ianao, na ampanao trano, na ampanao meuble, na ampanao zavatra anankiray a, tsy milaza zavatra amin'ny antonony amin'le vidy zavatra fa tonga amin'ilay tenytsika malagasy hoe mikapa be. Ary hoe tena asiana mafy mihitsy, misy an'ilay mpivarotra eny an-dalana ohatra hoe roa alina f'izy ihany miady varotra ny tenany eo lasa dimy arivo. Dimy arivo zany tena vidin'letana, fa rehefa manombana izy miteny aminao roa alina, lasa izy miazakazaka manenjika, ao ary dimy arivo sy iray alina, ray alina, dimy arivo, entinao dimy arivo, dimy arivo ny afara. Fa manina raha tonga de atao hoe dimy arivo? Raha kristianina ianao manana an' Jesosy Kristy, aoka tsy ho tia vola, aoka tsy ho tia vola, aoka tsy ho rava ny resaka vola ny fihavanana, ny fihavanana, ny fanamasina mihitsy moa zany. Aoka tsy ho ao amfosafosa, aoka tsy ao anatin'ny fiafinafonana. Olona mandeha amin'ny mazava tsika de mandeha amin'ny mazava, mandeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra, tsy ao anatin'ny laingalainga, tsy ao anatin'ny fampiadiana, fa mandeha amin'ny fahitsiana ary ti fihavanana, mahay mandefitra, mahay mandefitra. Tsy haintsika olombelona mihitsy io mandefitra io, tsy haiko mihitsy io mandefitra io, fa rehefa ho amiko ny fanamasina mahay mandefitra. Miadiny antsara ny finoana, ireo ny fiadiana hoentina zany. Tany ny finoana ho ampinga, azonao mamono ny zanatsipika rehetra mirehatra alefa n'lay ratsy. Iny zay finoana zay, le tenin'Andriamanitra, avy amin'ny tenin'Andriamanitra le finoana, de raisinao amin'ny finoana iny. Ny miadiny antsara ny finoana de zao olona miaina ao amin'ny fahatsorana, olona miaina ao anatin'ny zay lazain'ny tenin'Andriamanitra, olona mandresy fakapanahy, mandresy ny fizahantoetra, mandresy ny falotoana rehetra, fa tsy olona milalao. Mampalahelo anah andeha hitoriteny a teny an-dalana zao, de alohan'ny atongavako eto hitoriteny zao, mahita eny an-dalana eny a afisy na tsy haiko pastera mivady ve zany ony reny sa iny, mifampisakambona be manao afisy hoe tsy haiko inona moa toan'le izy andao anao fitoriana ve sa tongava aty aminay. Da aiza ianao nahitan'ry Paul sy ry Petera mampidera ny vadiny, na ry Jakôba sy ry Andre sy ry Filipa? Io filazantsara io nge tsy atao kilalao e. Misy any amin'ny serasera réseaux sociaux any a manao déclaration d'amour ny vadiny, de alefa amin'ny réseaux sociaux, manina raha teneninao ao an-tranonao amin'ny hevitra ao manginginao, fa sy ny fitorianan'i Jesosy no ambaranao. Fa lasa mampideradera, lasa toto deraina, mialatsiny amin'nylaza an'izay. Fa le réseaux sociaux, le inona moa le réseaux sociaux e, le trankala, le zavatra ifampireraserana amin'ny internet, lasa fampiderana biky, fampiderana kanjo, fampiderana tare, fampiderana fomba, fampiderana vady. Tsy ange tsy milalao raha lasaina bavra an' Jesosy e. Za aloha tsy hitanao anaty Facebook zany a, tsy hitanao anaty resaka zavatra ohatra zany a, tsy hitanao anatin'izany fa zao zavatra mandalo, zavatra hita, zavatra lazalazain'ny olona eny, mandany andro fotsiny zany. Manampara an' Jesosy zava-dehibe, lazaiko mihitsy zany aiza, tsy inona ny avahana am'izao tontolo zao? Tena nanaitra mihitsy zay lay mpivady nyfampisakambona amin'ny afisy zay. Fa Jesosy ve notoriana sa fampiderana anao resaka misy na anao resaka stary? Fampiderana fotsiny, fampiderana trano, fampiderana palitao, fampiderana lobaka, fampiderana kanto, tsia, tsy zany io. Fa filazantsara io miafinao amin'i Jesosy ianao, zary ianao raha hita fa Jesosy ny ambaranao. Am'izao ko ty sehoseho be afisy de hita eo daholo, tsisy nampidera vadiny zany reo apôstôly reo, tsisy nampidera vadiny zany reo, niafina daholo ny vadiny reo tany ambadika tany. Zao lelahin'Andriamanitra, tsy haiko moana lelahin'Andriamanitra, charlatan betsaka, escron betsaka, mpamitaka betsaka, fa tsy natsony Jesosy akory, fa manolo tena, misoratena atao voatango, mialatsiny amin'ny lazany, lasa manao auto proclamation. Jesosy tsy niantso azy akory, fa mitaka olona, agala bolan'olona, anyiteny laika, anao business ny fivavahana. Miadiny atsara ny finoana raha lasaina bavy zay manana an' Jesosy. Aoka ianao hiafina, aoka ianao tsisehoseho, aoka tsy ny mombanao no hita, sy ny akanjonao, sy ny fitafianao, sy ny pointuranao, sy ny tranonao. Tsy misy te hijery an'izany, fa ny tiany olona ho hita de Jesosy ny amin'ny fatsarany, ny fahalehibiazany, ny famindrapony, ny voninahiny, ny hery, ny fatsarany, fa tsy zany ho hampideraiky sy ho asehoko. Mialatsiny amin'ny lazan'izay.
fa entin'ny fanahary tarihan'ny fanahymasina tamin'nylaza zay miadina tsara ny finoana. Tsy resaka fangalana dimy io ny fiangonan'i Jesosy Kristy, tsy ao anatin'ny dimma averikany, tsy ao anatin'ny fahafolo karena, fa ny zanak'Andriamanitra fofobadin'i Jesosy Kristy miaina ao anaty fahafahana, miadina tsara ny finoana, olona afaka ao anatin'ny fanjakan'ny lanitra, ambarao ny fanafahana, afaka ny fahotana, afaka fankezan'ny ota, afaka manao sitrapon'Andriamanitra. Halleluja! Tapitra ny fotoana samy mitoetra ambany fahasoavana, fa herin'ny fanahymasina tarika anao amin'ny sitrapony. Amen.